Adala sitrana. Tantara mitohy nosoratan'i Rado Andrianiaina. Hovelomin'i Faly sy Christophe Rabearimanana. Miaraka amin'i Sylvia Randrianatoandro sy Nanja. Mandray feo. Mamy Arivony. Mandrindra ara-teknika. Aro. Manatontosa. Nanja Razafindrakoto. Ary misy message anie izany finday-ako izany e! Hafatra avy amin'iza ary ity? Hum! Aiza koa moa ny solomasoko teo e? Oay! Hafatra avy amin'i Nenitoa ity. Tsenao eny amin'ny fiantsonan'ny taxi-brousse François. Hum! Fa ho avy ihany. Sh! Tamin'ny dimy ora maraina izy no niala taty, hoy ny reninareo. Hum! Loza! Ety, efa misy inona ry soa ary a? Toa miketrona be ny endrikao. Hum, nga tsy loza e! Loza inona e? Ka ho avy aty hono Rafra e! Ary efa any anaty taxi-brousse izy raha ny filazan'i Nenitoa ato. Hay ve izany e! Noheveriko fa dia hiteny inona koa ty ianao ko. Hum, fa moramora angaha izany aminao ka. Anadahinao nge iny ry Soary e, hein! Maninona moa izy raha mba manao vacances kely aty? Hum, mipetraha tsara ianao ry Solo a! Mbola tsy niara-niaina maharitra tamin'i Rafra ianao ka tsy fantatrao izany. Dia ho ahilika ho aiza ary izy e? Tadidio fa tsy misy hivantanany ankoatra anao aty. Aa, tsotra ny ahy ry Solo a! Eny amin'ny fiantsonana ihany iny dia alefako miverina fa tsy te hahita loza amin'iny aty aho. Sao mba tsy mety izany ry Soary a! Folo taona narary saina Rafra, inona moa no mba vitanao taminy ka hein? Tsy nialangalana fotsiny taty an-drenivohitra taty no nataonao? Hum, ka tianao izany ny hitondrako azy eto? Hum, olon-dehibe ianao ka izay hitanao fa mety atao e! Manana adidy sy andraikitra amin'i Rafra ianao ka asakasakao raha hanary azy. Hum. Tontosa ny fangatahanao Andriamatoa ô. Ho entiko eto miaraka amin'ny enta-kely ny rafra. Saingy aza mifanome tsiny kosa rehefa mahita ny afitsony an! Tsy olona adala manary lamba ange ny soary e! Efa andalam-pahasitranana tanteraka rafra ka azo tenenina tsara rehefa misy tsy mety ataony. Hum! Eny hoa mantsy ianao e! Handeha hitsena azy aho io. Afa-tory dieny izao ny salaka fa olona adala no iraisa-monina manomboka anio. Hum, tsy handany lora aminao eto aho e! Mbola miandry ahy koa ny asako. Fa aiza foana ry hatramin'izao e? Tamin'ny dimy maraina izy no niala taty hozy ny message-n'i Nenitoa. Izao anefa ity efa amin'ny roa tolakandro mbola tsy hita ihany. Hum, tokony tamin'ny 12 izy izany. Nigadona teto raha faran'izay tara. Ary soa mba niala teny antsasa-dalana teny ary iny. Johary! Rafra, fa mbola taiza ianao izao vao tonga e? Ee, niarahaba ve tsy vita akory dia efa zany sahady no asesikareo e! Azafady ary e! Manahoana ianao? Tsara fa misaotra e! Nareo aty no manahoana? Mbola tsara izay ka. Mahafinaritra rehefa salama e! Ie, ka mbola misy andrasana sa tonga dia mandeha? Aa, tsy misy andrasana ka. Fa mbola tsy nivalianao ange ny fanontaniako e! Hoe ahoana moa? Fa naninona ho'a ianao izao vao tonga? Nisy olana angaha ny fiara nitondra anareo? Humm tsy misy olana ka! Tamin'ny 11 sasany aho dia efa tonga teto fa naleoko aloha naka aina e! Naka aina? Ie! Dia tsy hitanao aho nijoro miandry anao teto? Hitako tsara ka! Fa navelako mihitsy aloha e! He! Tery amin'ny mpivarotra tery aho no mipetraka fa tsy hitanao! Oh Rafra a! Efa tamin'ny sivy maraina anie aho no nanomboka nijoro niandry anao teto e! Dia tsy nampaninona anao ny nijery ahy nitsangana fotsiny teto? Aa! Ajanony any re izany fa resaka tsy misy dikany e! Hum! Ary natao aiza ny entanao no toa tanam-polo no entinao avy any? Ariako ary amin'ny ordure ary fa mavesatra loatra e! Za koa ve handrera-tena hibaby an'iny e? Dia aiza izany izao ny fitafiana isoloanao ka? Sary eny an-koditr'ireny foana no anaovana? Mividy indray fa za ve dia atao olana e! Hiasa ange ry Soary no niakarako aty e! An, zany zao ny karatrao? Karatra inona moa zany? Fa ny kara-panondronao ka! Efa ela aho no tsy nanana an'izany intsony e! Ny karatra maha adala sitrana ahy zao no aty. Ka tokony hiverina eto anie ianao raha izany e! Satria nahoana? satria tsy manana karatrako. Tsy misy orinasa mandray olona tsy manana kara-panondro izany mantsy aty an! F'enao ve adala ry Soary a! Fa ity karatra ity izany atao inona fotsiny ka? Hitadiavako asa ange ny tena nizarana an'ity tany amin'ny toby nataly e! Mahasolo kara-panondro ity. Humm! Ary sao mba tokony hiverenana alaina ihany ary aloha ilay entanao e! Any daholo manko izao ny taratasy momba anao rehetra. Humm! Tsy tadidiko intsony izay nanariako azy fa andao andeha e! Ny andro koa mahafana. Mandrosoa Fra a! Mahazoa seza fa handamina ny efitranonao aho. Hay va re ka mahafinaritra be tahaka an'izao ny ato aminareo ry Soary e! Izao tokoa moa ianao vao taty aminay e? Ie e! Efa ela ihany aho nisaika katy fa tsy navelan'i Neny e! Mbola tsy salama tsara hono ny saiko ka sao hanahirana anareo aty. Aa! Fa firy andro tokoa aloha ianao ity no hiala sasatra aty aminay e? Roa taona ihany raha faran'ny ela e! Tsy azoko ilaozana maharitra mantsy ny fambolena sy ny fiompiana any ambanivohitra ko. Andro, miomany ndry ry Soa ary fa hitaiza adala mandritra ny roa taona be izao. Hay efa tonga nareo? Ie, izao vao tonga e. Monsieur Rasolo marina! Ah, Monsieur Rafra, hum, dia ahoana ry se? Salama tsara? Salama tsara ka! Ise no manao ahoana? Zao hitan'i se mavitrika tsara zao e! Mahafinaritra ry se rehefa salama a! Ny fahasalamana hono mantsy no voalohan-karenako. Tena mba efa sitrana tsara kosa aloha raha izao fahitako an-dRafra zao e! Ilozako vetivety aloha nareo e! Mbola misy zavatra ho ataoko. Otri, fa maninona no tsy rosoana kafe ny vahiny ry Soa e? Vetivety ary e! Aza misahirana fa za ange tsy olon-kafa akory fa olona ato an-trano ihany e! Ka ny hafa aza ve karakaraina ko maika fa izay ato an-trano indray e! Ary ataovy be ronono ary le kafe rehefa zany e! Ataovy kafe be ronono ry Soa ary e! Dia mba asio mofo fa za tsy misotro kafe tsy misy mofo a! Mba asio mofo gasy ange ry Soa ary e! Ah voaray e! Eh, ka inona ny vaovao ry se? Zay elaela tsy nihaona an'izay. Aiza ny voan-dalana mba nentina ho anay izao? Raha ny vaovao aloha tsy misy e. Ny voan-dalana indray tsy nahatondra firy fa reto izao no mba zakako ko. Andray marina, toa moko nahazo voan'ny efatra. Reto ary dia mazotoa e! Misaotra Soary a! Io ange ry Solo mba karakarao kely izy a! Hetezo io volobeany io dia mba esory koa ny volombavany fa lava loatra. Azafady kely hoe ry Soary, fa maninona moa izany ny volombavako no esorina ka? Fa tsara angaha ny fahitanao an'izao? Ahy io na tsara na ratsy ka tsy misy idiranao izany e! Io ny marafy raha raha tsy fantatrao. Zao no izy Rafra a! Hoe ahoana? Tsy mila olona mafy loha sy sarotra tenenina aho, ka raha te hipetraka ato amiko a, dia mila manaraka an'izay lazaiko. Zoky moa ny tena ka tsy maintsy mandefitra e! Ze mahasoa anao koa ange no tadiaviko e! Jereo nge ny paozinao e! Mba nanaiky nitondra anao ihany aza ny taksiborosiko. Fa maninona ny paoziko ka? Mandehana mijery fitaratra fa misy fitaratra io akaiky io e! Humm, ok ary izay ry Soary a! Mandehana ataovy izay ataonao. Azafady kely hoe Monsieur Rasolo a! Azafady mba hijery fitaratra vetivety aho fa toa lalina ery ny filazan'ikala Soary azy ko. Eh, aleo ny fitaratra no hilaza azy e! Oadray marina! An! Za ve io? Ianao io fa ho iza ndray e! Ampy izay ny famalianareo mianadahy e! Ndao se aty atoroko ny trano fidiovana sy ny trano fivoahana fa mandeha any mantsy ny fotoana. Fa hono aho ry Soary e! Mihaino anao aho. Fa angaha tsy nitondra entana Rafray e? Toa tsy misy na kilaoty iray aza. Hay tokoa moa mbola tsy nolazaiko anao. Ny hoe ahoana e? Tsy nitondra n'inon'inona ange izy no hitako e! Nariany teny amin'ny fiantsonana daholo hono ny entany. Hum. Asaivo maka aty aloha izy e. Ô Rafra! Ho avy e! Haingana ianao e! Fa, fa misy inona ry zareo a? Misy olana angaha? Hum, tsy misy olana ka. Mipetraha ise etsy amin'ny seza etsy aloha. Hum. Misy ho resahanareo amiko? Humm, fa naninona no nariana ny entana ry se a? Hein? Ka zavatra tsy dia misy dikany daholo ange ny tany e! Fitafiana ve dia tsy misy dikany e? Dia inona izany izao no anaovan'i se ka? Sa hiboridana? Ka maninona moa na miboridana aza e? Ny andro koa mafana. Zay sahady ary ny anao ry Solo. O ry François, fa se ve tsy mahalala menatra raha miboridana e? Ny ankizy kely aza mahalala menatra ka maika fa se olon-dehibe tahaka io. Ee, ny ahy indray ny fiainako tsy mba asiako henatrenatra izany ry Monsieur Rasolo a! Zaza ange tany ambanivohitra, kilaoty kely fotsiny no nanaovako eran'ny tanàna fa tsy nisy olana e! Tsy nisy sahy niteny ahy ny olona, samy manana ny fiainany koa io e! Aa, tsy mety izany ry se a! Zao an! Misy pataloha sy akanjo omeko anao vanse ao. Hay, tsy maninona mihitsy ka. Saingy androany fotsiny an. Rahampitso nareo soir miaraka miantsena mividy fitafiana. Mety izany e. Dia ndao raha manaraka ahy dia asaiko misafidy loko sy. Misy isan-karazany izy ato. Solo a! Efa matory angaha ianao? Maheno anao aho e. Fa maninona hoa isika raha mitady mpanampy e? Ohatran'ny tsy sahako avela irery ato mantsy raha firako. Dorana iny ato ny trano. Efa ela anie no miteny anao hoe mitadiava mpanampy fa ianao moa tsy nety. Ka ny raharaha ange vitako ihany e! Fa ity rafiraha ity mihitsy no tsy mampandry ny saiko. Hum, tsy olana izany fa mitadiava e! Dia mba olona azo antoka alaina fa tsy ze hiteny rehetra eny dia ho raisina doly. Avy eo ny fanananao indray no taominy ato. Humm, aza matahotra ianao fa handefa filazana any amin'ny gazety sy radio aho e! Amin'izay afaka misafidy tsara isika. Za koa aloha dia miombon-kevitra tanteraka aminareo e! Mangina rery ato aho mantsy raha misy fotoana tsy maha eto an'i Soary. Oay! Fa fomba avy aiza moa ity miditry ny varavaran'olona tsy mandondona ity? Ka ka nisy nahaliana ahy le resaka dia nidirako avy hatrany ko. Ahay mbola nihaino resaka koa! Tsy fahalalam-pomba izany a! Eh, ao re fa tsy atao intsony amin'ny manaraka e! Izany koa ve ny asiana resabe eto? Hum, ary inona moa ity mavesatra be entinao amin'ny sakaosy ity? Fitafiana nomen'i Solo ahy reto ka! An! Pataloha roa sy lobaka roa nge no omeko an'se e! Tsy niteny mihitsy aho hoe raofy daholo ny lambako. Misafidiana ze loko tian'se amin'ireo hoy se tamiko ko. Fa pataloha roa sy lobaka roa ihany hoy aho mantsy an'se. Ka. Aa tsy misy an'izany e! Lasa ireny avereno miaraka amin'ny vava fa sitraponao ny te hanary lamba a! Eny indray ary e! Oh Rafra a! Rafra! Fa misy inona e? Mifohaza fa maraina ny andro e! Fa amin'ny firy izao no asainao mifoha sahady ahy e? Efa amin'ny sivy izao fa mitsangàna teo. Vao amin'ny sivy ve dia asainao mitsangana eto sahady aho ry Soary a? Ha! Na ny milliardaire aza atory amin'izao intsony! Hisolo aza mpiasa birao nifoha tamin'ny dimy maraina. Ka i Solo izany e! Aiza moa no itovizako amin'i Solo e! Izy manana asa ho vonjena fa izaho moa hanao inona? Mahaiza mandray an'izay andraikitra tandrify anao e! Mandehana fafao ny tokotany, tondray ny voninkazo. Oh ry Soary a! Hiala sasatra ange ny tena anton-diako aty fa tsy hanao ny raharahanareo akory e! Tsy misy toloram-potsiny izany amin'ny fiainana Rafra a! Mitsangàna teo! Olona tsy salama anie aho ry Soary e! Dia misy olana aminao ve raha mba maka aina kely eto ambony fandriana eto aho? Humm, fa marary angaha ianao? F'ianao ve mody fanina ry Soary sa ahoana? Fantatrao tsara fa tsy salama saina aho, dia mbola tsafainao ihany? Humm, tsy fialokalofankaminy ato Rafra a! Ary tsy tobin'adala, ka tsy mitahiry marary saina. Ka ny dokotera ange no nilaza fa mila matory manomboka maraina mandra-paharivon'ny andro aho e! Mahatsara ny fahasalaman'ny saiko hono izany. Ha! Nifindran'ny aretin-tsainao koa izy izany. Mitsangàna teo e! Ka tianao hanao inona ary aho e? Andefa fao ny tokotany. Tondrao ny voninkazo. Impiry averina aminao izany e? Esh, rehefa avy eo re izany ataoko fa akatony aloha io trano io hanohizako ny torimasoko a! Eh, za koa no lasa adala miaraka amin'ity eto fa aleoko mandeha ka. Andeha hiantsena aho fa tsy ilaiko mampiditra olona tsy fantatra eo a! Ary tsy mila mikitikitika manimba zavatra eo koa. Voaray e! Milamina ery izany fiainana eto Iarivo izany ka. Avy nidio tany amin'ny dosy aho dia misakafo. Mankany amin'ny WC avy eo dia miverina matory indray. Hein! Tsy maintsy hatavy ihany letsy ialahy ry Fra raha zao no mitohy a! Yes e! Dry! Fa iza koa izany manimba ny fahasambarako izany e? Dia ho niverina sahady ve soir e? Dia inona anefa no mbola ampanenoiny sonnerie eo fa tsy tonga dia miditra izy? Humm, aleo aloha jerena izany ka. Ah, ary andraso afenina ireto sakafo tsy lany ireto sao misy mahita eto, indrindra indrindra fa ity saosisy be ako ity. Fa tsy misy olona ary ve ato sa ahoana e? Efa ho atsasak'adiny izay no nijoroako teto. Sasatry ny mampaneno sonnerie fa tsy misy mamaha mihitsy ny vavahady. Drii! Ary toa anjely? Tsy anjely aho ka! Fa mitady an'iza kay ianao azafady e? Olona mitady asa an-trano aho. Hitako tany amin'ny gazety mantsy fa toa hoe mitady mpanampy hono ny ato. Hay ve e! Za aloha no Monsieur Rafra aminy e! Ah! Faly mahafantatra tompoko. Jacqueline ny fiantso ahy. Ary tsara anarana be ianao an! Aiza koa e! Fa inona no mahatonga an'i Jacqueline miasa an-trano nefa tovovavy tsara tarehy tahaka an'izao e? Fa ataon'ilay rangahy ity inona koa ary izany? Mitady vola re e! Fa angaha moa izany asa ratsy ka? Eny e! Ka vonona tsara ianao hiasa? Vonona tsara ka! Tsy dia misy asa atao firy ato e! Mahandro sakafo a, dia mampiry trano. Izay ny andraikitrao fa efa misy anabaviko izay any pejihina. Hay e! Mety amiko izany ka! Ka ohatrinona ny karama mety aminao? Dia ho araraotiko ity f'izaho indray no anontanian'i Karama. Raha tany amin'ilay nesako taloha izao an, 400 ariary ny karamako tany. Humm, tsy olana izany fa omena 500 ariary izany ianao ato e. Oay, tena vao mainka mety be amiko. Fa Raha tsy mahadiso, ianao ve izany no patron ato tompoko? Voalazanao. Ary tsy manofy izay ato ka! Ary tranoko mihitsy ity. Hay e! Ary tena malalaka be ny fijeriko azy izany an! Dia rahoviana izany manomboka miasa? Oay marina! Tena soary ity tamin'ity. Ary aleo hiala ilany avy hatrany. Dry. Ramose a, fa toa lasa ianao e! Efa misy olona handray anao iny e! Fa inona koa no nandosirana iny? Mitady olona angaha ndry? Manao ahoana tompoko ô? Ie, mitady asa aho tompoko. Mitady asa? Eny tompoko. Ah, asa an-trano? Izay indrindra. Nisy filazana an-gazety izay mantsy hitako e. Toa hoe mitady mpanampy hono nareo ato dia izay no nahatongavako. Hay ve e! Ah, mandrosoa ary ndry e! Misaotra tompoko. Mipetrapetraha ndry e! Ity ny ranom-boankazo. Misaotra tompoko. Tena nangetaheta mihitsy ako. Avy lavitra izany ndry io? Ie, somary lavidavitra ihany misy anay. Saingy noho ny fitadiavana dia tongako ihany aty aminareo. Soary aloha ny fiantso ahy e! Hay, faly mahafantatra tompoko. Ny andray Jacqueline. Olona hitaiza sy hanara-maso akia no tena tadiavinay ry Jacqueline a! Telo mantsy izay no ato, izaho sy ny vadiko dia ilay anadahiko. Hay! Ary inona ary ny mahavariana an'i Jacqueline any amin'ny rindrina any? Ry lanitra ô! Ahay ve ity kilaoty mihantona eto ity no mahavariana an-dry e! Loza izany marina! Ah! Sady amin'izay eto amin'ny sary mariazinay mivady mihitsy! Ah! Fa an'iza iny ry Madame Soary? An'i Rafra ity e! Oh Rafra! Ah! Ho avy e! Fa misy inona ry Soary a? Fa ahoana ity? Maninona ity no nahantona teto? Kilaoty vao nahahako ange io ry Soary e! Toa nesorinao sahady. Fa ato angaha ny fanahazana an'itony? Fa tianao ataoko aiza indray ary iny e? Fa pahana angaha ny masonao tsy mahita an-dry fanahazan-damba ery ivelany ry e? F'ianao ve mba misaina sa tsy misaina ry Soary a? Ianao ny hanenjika an'iny eran'ny tanàna raha tsofin'ny rivotra any ivelany any iny e? Aa, tsy rarahako izany e! Lasa iny hazo any! Andray kosa e! Dia aty amin'ny tarehiko mihitsy ve no natsipinao e? Izany no alehany rehefa tsy misy saina e! Za ve moa mba hanana ny rariny ato amin'ity trano ity e! Tsy maintsy diso foana. Miala tsiny akia a! Ah, tsy misy tsiny ka! Iny, iny ilay anadahako teneniko an-dry. Adala sitrana izy iny dia mila araha-maso sy atoro amin'ny resaka fahadiovana sy ny sisa. Izay no tena ilanay mpanampy e. Hay ve e! Ny raharaha toy ny sasa lamba sy ny pasoka ary ny fandrahoana sakafo indray azontsika ifanampiana foana. Asa raha mety amin-dry izay? Fa ohatrinona moa izany ny karama raha tsy mahadiso madama? Ah, ireny efa napetaka tany amin'ny gazety ireny ka! 500 ariary. Hay! Ka ahoana, vonona ve ndry? Eh, vonona ka! Raha vonona ndry dia rahampitso ihany dia manomboka miasa. Raha mahafinaritra ny fomba fiasan-dry an, dia ampiako izay karama izay. Eny ary e! Mba azo antoka tsara ve io olona nampidirinao io ry Soary hein? Fa inona no mahatonga anao manontany an'izany? Humm! Toa olona fetsifetsy izany no fahitako azy ko! Izay indray ianao ry Solo le mitsara ivelany a! Tsy maintsy kianinao foana izany izay zavatra ataoko ato? Ka jereo nge ny fitafiny e! Olona manjaika be tahaka ireny ve miasa an-trano e? Ny zipo amin'io fohy dia fohy, nefa dia miondrikondrika eran'ny trano. Hum, ary ianao anie izany no manara-maso azy e! Ataoko inona iny? Rafy no atahorako. Hum, tsy misy niniana fantatr'i Rafirahy fa ny sainao no lasa lavitra e! Hoy ianao, lehilahy ange iny e! Sao dia hanahirana mantsy raha tratran'ny accident iny Jacqueline anao iny. Fa ianao ve no handona azy e? Hein? Ianao mantsy no efa zatra mandeha mafy any amin'ny alehanao any. Dia olona tahaka ireny ve ry Soary nanitsakitsahako ny tokantranoko e? Sao dia heverinao fa olona tsy misy saina azy an? Ah, ajanony ihany izany resaka izany fa mandreraka e. Iny aloha ny eo dia aleo izy hiasa. Sady sarotra anie ny mitady mpanampy amin'izao ry Solo e! Ary teneno tsara ary izy rehefa izany e! Asaivo manao pataloha na zipo lavalava fa manorisory mijery azy. Humm, aleo fa hoteneniko izy rehefa izany e! Na ianao koa aza ange afaka miteny azy raha misy tsy mety ataony e! Humm, tsy tia miteny olon-dehibe loatra ary Soary a! Rehefa tsy mahatsapa tena izy dia teneno, moa rehefa tsy vatranao miteny azy dia esory izy e! Humm, ok izay e! Manjary lasa fifamaliana foana ny ato amin'ity tokantranontsika ity. Kanto ery ny zavaboary ry Jacqueline e! Hay ve Monsieur Rafiray e! Izy indrindra ka! Afaka mipetraka eto anilanao ve aho? Tsy maninona ka! Saingy aza mitantara lainga sy fitaka amiko intsony an! Fa taiza koa za nitantara lainga sy fitaka taminao e? Heverinao fa hadinoko angaha ny teninao tamin'ny vao nandray ahy teo am-bavahady? Lazainao fa ianao no tompon'ity tanàna ity, ianao no patron, kanjo ianao aza kay no tena manahiran'olona ato. Ka ny tsindry bokotra kosa tsy maintsy mba mandeha e! Aiza ary ianao izany? Dre! Ary inona ity zavatra kirakirainao ity? Sigara ity e! Ity ny atao hoe sigara be raha tsy fantatrao. Oh Rafra a! Maninona? Fa tsy zava-mahadomelina ve iny e? Diso tanteraka izany a! Zava-mampahiratra no tena tokony hilazana an'ity. Ity ange ry Jacqueline no nanafaka ny aretin-tsaiko e! Mazava izao fa inona no maha tsy ampy kely anao ohatran'io? Miala tsiny aho fa tsy maintsy halazako amin'i Madame Soara ianao a! Fa tianao alefan'i Soary mody amin'ny pataloha ve aho? Mbola maro anie ry Jacqueline ny projet-ko aty e! Ka ajanony hatreo ary ny foanao an'iny. Dia ianao no hanala fahanginana ahy? Ty ange ry Jacqueline no mba namako e! Ary tsy hisaraka amin'ity aho satria efa maro loatra ny soa vitany tamiko. Hay e! Hum! Dia inona avy izany ny soa efa azonao tamin'ny fifohana an'iny? Maro e! Ankoatra ny manala fahanginana sy ny nanala sorisory dia fizarako ny tsiambarateloko koa izy. Izy no famborahako ny alaheloko sy ny fahoriana mianjady amiko. Ary tsy mihaino sy mijery fotsiny izy fa manome torohevitra sy tari-dalana hizorako amin'ny fiainana. Tena namana izy e! Izay ny azoko amehezana azy. Diso fihevitra tanteraka ianao Rafra a! Fa nahoana? Inona nampiditra anao tany amin'ny dix-huit ary mbola averiny any ianao raha tsy mahay? Tsy dia tsy ry Jacqueline a! Tsia a! Fankahalana azy izany. Maro mpanenjika loatra ity sigara ity kanefa maro ny tombontsoa azo avy aminy. Ah, ity ange andramo e! Aa! Esory any indry fra a! Andramo dia ho hitanao fa miratra izao tontolo izao. Mesory ianao andehanako ka! Jacqueline a! Jacqueline! Tena lasa izy marina. Tandremo sao miteniteny ihany hoe ny santimaka tato ny tenanay a! Ty indray aloha tsy avelako e! Tamana ve ry Jacqueline a? Tamana aloha hatreto e! Raha misy manahirana an-dry dia aza misalasala miteny amiko a! Misaotra indrindra madama a! Manga ery izany resakareo roa vavy izany a! Dry fa nosorana inona ity tarehy? Nosorako menaka e! Ka mena-boanjo sa menaka inona e? Ee, ze menaka hitako tao an-dakozia tao no nampiasaiko e! Tena mena-boanjo io ry Madame Soary a! Jereo ity izy! Tsy maintsy mba mihetsiketsika ny tena fa tovolahy a! Fa firy taona tokoa moa izao Rafra e? Vao 45 taona ka! Ary ianao? 20 taona. Hay tsy dia mifanalavitra ihany ny taonantsika ko mifanentana tsara raha mivady a! 25 taona be zao nge Rafra ny elanelan'izany e! Se 25 taona ve dia maninona e? Hay ve Rafra mba mahalala an'izany atao hoe vady e? Fa olona adala ve ny fiheveranao ahy ry Soary a? Olona efa tokony hanambady ange ahy e! Hay va re e! Ilaozako vetivety aloha nareo. Mbola misy asa miandry ahy koa mantsy. Mazotoa ry Madame Soary a! Misaotra akia a! Ie, efa lasa ihany iny Soary ry Jacqueline fa mba misy resaka tiako ambara aminao a! Lazao fa mihaino anao aho e! Fa i Jacqueline ity moa mbola tsy nanambady mihitsy? Mbola tsy nanambady aho ka! Fa ahoana? Tsy izany manko fa zao e! Hoe ahoana? Efa ela aho any mba naniry hanatokantrano e! Izany hoe efa nisy adala nitsaboina niaraka tamiko izay ihany tany amin'ny toby saika ho alaiko vady saingy tsy anjara ny anay e! Fa nahoana no tsy anjara ka? Tsy nety tafavoaka izy e! Mbola ho ela hono vao ho sitrana raha ny filazan'ny dokotera. Humm! Mampalahelo izany. Ah! Tena mampalahelo e! Izy no mba voaloham-pitiavako saingy indrisy. Ie, ka inona rony ilay resaka tianao lazaina amiko e? Tiako ianao ry Jacqueline a! Vao nahita anao ny masoko dia Nientana iray ny foko. Ianao foana no ao an-dohako ao, na matory na mifoha, na misakafo, eny hatrany amin'ny WC aza dia ny sarinao no mameno ny ao an'eritreritro ao Jacqueline a! Aza dia mampiomehy Rafra a! Tena marina anie izany ry Jacqueline e! Dadatoako ange ny fandraisako anao ry Fra e! Ary hikarakara anao no hanaramana ato fa tsy mieritreritra an'izany mihitsy aho. Andray kosa re ry Jacqueline a! Dia ho lavinao izany ny fitiavako? Tsy mety ry Fra a! Miala tsiny aminao aho. Sady, ah, ilaozako ianao fa mbola misy pasoka tsy vitako e! Jacqueline a! Tena babonao ange ny foko e! I love you akia ry Jacqueline a! Je t'aime! Aa avelao ny tanako Rafra fa marary a! Aza mandeha aloha ry Jacqueline a! Jacqueline! Jacqueline! Andraso e! Jacqueline hoa! Mangina ry Rafra fa manaitra ny manodidina a! Andray re ry Jacqueline! Tsia! Tsia ry Jacqueline a! Voatorako ny lapoaly eo an! Eny e! Aleo tazomiko ho arery ny fitiavako. Au soir e! Fa angaha mifamaly tato indray nareo sy Rafra e? Hum! Fa maninona e? Mitokona tsy mety mihinan-kanina ao an'efitranony ao izy. Tsy nisy izay tsy nataonay sy Jacqueline nanambatambazana azy fa tsy nety izy. Voadonam-pitiavana io e! Dry, voadonam-pitiavana ahoana e? Hein? Fa angaha manan'olon-tiany Rafra? Nitory fitia tamin'i Jacqueline hono izy omaly. Dia nolavin'i Jacqueline ny fitiavany. Dia izay no mampanjonitra azy tahaka an'io. Aa, mandehana aloha jereo fa efa hatry ny maraina izy no tsy nihinana e! Sady tsy miteny no tsy mivolana fa ny lohany fotsiny no mihetsiketsika rehefa anontaniana. Ry lanitra ô, atahorako hiverina adala toy ny taloha indray iny raha izany an! Ka tambatambazo izy aloha hisakafo e! Matin'ny hanoananao io! Andraso vetivety ary e! O Rafra a! Fa maninona ianao e? Ndao hisakafo! Tsy hihinana aho e! Omeo an'i Jacqueline ny anjarako. Hena ritra ange ny laoka e! Omeo an'i Jacqueline ny henako e! Gâteau no tsaroan'ny vavanao? Omeo an'i Jacqueline ny gâteau-ako. Tsy misy fika ity ry Solo a! Ka sao mba tokony hiantso ny eny amin'ny fitsaboana marary saina aza tsika? Aza mikoropaka aloha ianao fa tambatambazana no mety amin'io e! Fa maninona anefa raha tonga dia omena paracétamol avy hatrany izy e? Fa paracétamol atao inona e? Ka reny no fantatro fa odin'aretin'andoko. Aza misahirana mitady dokotera sy mividy fanafody ho ahy nareo e! Olona salama tsara aho fa Aretim-pitiavana no mahazo ahy. Aretim-pitiavana ve dia tsy isakafoanana ry se a? Se ty miafy tsy mety mihinan-kanina nefa ny olona tiavin'i se ary misesika an'izay laniny, tsy mieritreritra an'i se akory. Ka tsy mahatelin-kanina ahy e! Raha tsy hoe i Jacqueline angaha no mamahana ahy vao hihinana a! Hum, mandehana ianao ry soary miresaka amin'i Jacqueline dia lazao izy fa mila azy Rafra vao misakafo. Ah, manahirana ity ka. Miala tsiny akia ry Jacqueline a, tena mba misy zavatra ho resahako amin-dry. Mihaino anao aho madama a. Resaka mahakasika an'i Rafra e. Hum. Tena latsa-pitiavana amin-dry akia izy a. Vaky ny saiko satria Ndry nefa toa tsy tia azy akory. Tsy hoe tsy hoe manambany na manao tsinontsinona ny anadahinao ary Madame Soary a! Fa amin'ny fomba ahoana kosa moa no iarahako amin'i Rafra e? Ny taona mifanalavitra, izy koa nefa tsy dia mandamina firy fa mbola an-dalam-pahasitranana. Tena tsy mety amiko kosa aloha e! Raha izay taona ry Jacqueline a, tsy atao sakana amin'ny fitiavana izany. Firifiry moa ny olona misy elanelana maro amin'ny taona fa tsy mahasakana ny fanambadiana izany e! Ka ty izy mbola adala be ty koa nge manahirana ahy e! Azo tsaboina miandalana akia iny a! Afaka manampy an-dry amin'ny zava-drehetra raha manaiky ny hiaraka amin'ny Rafra ndry. Ah, tena miala tsiny amin'ny fihavanana ary Madame Soa ary a! Ahoana ary a! Ahoana ary ny hevitry ndry raha ohatra ka ho karamaiko isam-bolana ndry hiaraka aminy e? Izany hoe ho ampitomboko ny karaman-dry. Tsy tiako ho lasa adala toy ny taloha akia izy a! Tena sahirana manko ny fianakaviana vao nahasitrana azy tahaka an'iny. Izany ve madama tsy hanahirana amin'i ramose a? Aa, ka i ramose mihitsy ange no naniraka ahy hiresaka amin-dry e! Tena hidirako ihany izany an! Vola no tadiavina ko. Fa ohatr'inona anefa no omen'i madama ahy raha izany e? Ho ampitomboko avo roa heny ny karaman-dry. Saingy mila mikarakara tsara ny rafirandry a! Aza atao fantany fa manarama an-dry aho. Tsy maninona ary fa raikitra izany e! Izao ihany ry dia efa miasa. Mandehana tambatambazo izy mba hihinan-kanina fa ho fatin'ny hanoanana ao iny. Raikitra ary e! Aza matahotra ianao fa haiko tsara manambitamby an'iny. Au soir e! Ahoana izay raha afaka? Humm! Manambitamby indray fa misy zavatra afenina amiko a! Ah, inona indray ary no afeniko anao eo e? Fa inona ny zavatra niresahanao tamin'i Jacqueline? Jacqueline e! Hay ve e! Nasaiko nanambitamby an-dRafiraha fotsiny izy e! Aza mandainga ianao ry Soary a! Zavatra hafa mihitsy ny hita amin'ny masoko. Zavatra hafa ahoana ry Solo a? Nahita inona ianao? Hum! Fa mody fanina ve ianao sa tena tsy mahalala e? Solo a! Tsy mahalala n'inon'inona ka! Hay! Dia tsy hitanao izany ny zavatra ataon'i Jacqueline sy Rafiraha? Tsy mahalala an'izany aho a! Fa manao inona ry zareo? Mihidy aman-trano ao foana Jacqueline sy Rafra. Ao mikononkonona ao. Za kosa aloha soir e, dia manasa tanana tanteraka. Raiso samirery ny andraikitrao raha manana anaka kala kely iny. Fa tsy sitraponao koa ve no nitazona an-dRafra hipetraka ato e? Sitrapoko tokoa. Saingy Rafra hanao vacances nifanarahana fa tsy niteny mihitsy aho hoe tezaina hatramin'ny vady aman-janany. An, olon-dehibe izy ry Solo a! Mahalala tsara ny tokony ataony. Humm, olon-dehibe, saingy fantatrao tsara fa tsy dia ampy saina loatra Rafra, nefa dia mbola nampidirinao tamin'i Jacqueline ihany. Fa tsy ianao ve no nandrisika ahy e? Nandrisika anao? Hanambitamby an'i Rafra mipay sakafo no nanirahako anao hiresaka amin'i Jacqueline fa tsy niteny mihitsy aho hoe asaivo manambady an'i Rafra izy. Aa, sitrapony ny azy raha hanaiky ho bevokan'i Rafra izy e. Dia efa velominy samirery ny zanany fa tsisy manaiky ho azony amin'izany eo. Hum! Anjono anao nge no tena masaka ao an-tsaina e! Tsy maintsy mandray andraikitra anao fa zanaka ny anadahinao iny. Ho vitanao ny hijery azy fotsiny. Hum! Ajanony any izany resaka izany fa mankany eo ka! Tena taraiky marina. Amin'ny 6000 izao. Hum! Mety ho tezitra amiko ve izao Madame Soa ary a? Tsy maintsy miala tsiny aminy aloha e! Sady tsy fidiny koa nge fa vokatry ny fitohanana e! Kay! Fa ahoana Rafra a? Fa maninona ny fialanao? Vehivavy tsy vanona e! Tsy misy saina. Zao ianao vao miditra ny varavarana? Mahaiza miaina kely Rafra a! Tsy manan-jo ny hikasi-tanana mihitsy ianao. Mbola tiako e! Kay! Tena mandeha rà mihitsy ny oroko nanaovan'ilay adala be ity azy. Mbola aiza anefa izany e! Lozanao mampiaraka sy mifanafosafo amin'ny lehilahy any dia tsy mahatsiaro fodiana. Fa inona moa no idiranao amin'izany na mampiaraka aza aho? Za nga vadinao? Aiza izany ny vavan'ikala an'ity? Dia ahoana izany ireny fitoriam-pitiavana natao tamiko ireny? Fa inona izao Rafra a? Mba teneno kely io ry Madame Soary a! Tsy manan-jo ny hikasi-tanana mihitsy io. Lanitra ô! Ary toa mandeha rano io ry ndry! Fa nataony inona ndry e? Nifelahan'ny tamaina aho e! Vehivavy tsy vanona tsy manaja tokantrano e! Tsy tokantranonao ny ato a! Mba asio fifanajana kely ary tsy vadinao Jacqueline ka ho felahanao tehamaina raha mody hariva. Hay izany koa ny vavanao! Fa inona izao tabataba tsy ifandrenesana izao e? An? F'inona moa fa ny adalanao io manondrana io e! Ny felahan'ny tehamaina Jacqueline. Fa maninona kosa eny manao an'izany e? An? Toetra vay izany mikasi-tanan'olona izany, sady amin'io vehivavy. Manan-jo hikasi-tanana azy aho Monsieur Rasolo a! Ataovy aminao kosa ny toerany e! Za efa sasa-miandry azy eny ambony fandriana, izy anefa zao vao miditry ny trano. Ka tsy efa avy nanao ny ataony tany izy? Fa nareo ve aloha mpivady e hein? Valio ny fanontaniako ry Jacqueline, mpivady nareo? Marina fa mpivady mpivady zay e! Kanefa na izany aza e! Tokony mba asianao hajany ihany ato amin'ity tokantrano ity. Iza no nampivady anareo hein? I Soara fa iza indray e? An? Hay moa nisy an'izany e? Fa tsy ramose ihany ve no naniraka an'i Soary mba hanambitamby ahy hiaraka amin'i Rafra e? Hum! Sao heverinareo fa olona adala mitovy aminareo aza hein? Mahavelon-tena ianao raha bevoka an'i Rafra an! Ary ahoana izany ry Soary a? Fatahorako an'i Rafra hiverina adala nary lamba tahaka ny taloha re no nanaovako an'izany e! Moa mba tiako hana-taranaka koa izy. Dia vonona izany ianao ny hitaiza sy hanabe ny zanany? Ka maninona moa e? Isika efa tsy miteraka ihany. Aiza izany no ao an-tsainao io? Tadidio fa ianao no momba an! Tsy za mihitsy ka tsy mila zanak'olona ho tezaiko ato zany an! Andraiso ny vavanao ry Solo. Zany no izy ry Soary a! Mafy loatra amiko kosa izany vavanao izany a! Ok izay ry Madame Soary a! Eo sotroy aloha ity rano ity. Aleoko rangahy mandeha misotro fa manorisory aina ato amin'ity trano ity a! Sasak'alina aho vao miverina eo. Mandrosoa e! Za ihany re ry zareo a! Miala tsiny fa manelingelina vao maraina. Fa misy inona Rafra a? Ahoana ity entam-be ity? Tapa-kevitry ny hiverina any ambanivohitra aho e! Hiverina any ambanivohitra? Andeha hody? Eny e! Tsy mety intsony ny mbola hijanonako eto. Lasa miteraka korontana amin'ny tokantranonareo ka aleoko miverina mamboly sy miompy any ambanivohitra e! Tsy nisy nandroaka anse nge teto Rafra a! Afaka manao vakansy eto se na firy volana na firy taona. Marina izany saingy za mihitsy tsy tamana intsony e! Ampy izay telo volana nijanonako teto izay. Zao izany ianao izany no handeha hody? Ie, efa reto vonona ireto ny entako. Fa ny angatahako aminareo dia mba omeo vola misimisy aho hanaovako fambolena sy fiompiana any ambanivohitra. Ka vola ohatrinona ara no ilain'i se e? 500 ariary ihany ka! Izany hoe vola ankoatra ny saran-dalana izay raha mety. Omeo azy izay ry Soary a! Ary rehefa mody any dia tsy mahazo miakatra aty intsony an! Karakarao tsara ny fambolena sy ny fiompiana any. Aza matahotra nareo fa tsy miverina aty intsony aho e! Tsy dia mahatamana ahy koa ny eto ny tena marina. Eny ary e! Ka tsy aleo ve izy aterina ao amin'ny fiara eny amin'ny fiantsonana ry Solo a? Tsy maninona ka! Aa, aza misahirana amiko re nareo e! Efa hitako ange ny lalana e! Sady i Solo koa ange mbola maka aina e! Jereo ty izy mbola reraky ny fisotroana omaly alina. Tsy laviko aloha ny tenin'i se ka hum, andeha irery izany se? Tongako irery io fa aza matahotra nareo e! Zay izany ko! Ô ry Madame Soary a! Ahoana akia? Fa lasa aiza hoa raha Frantsa hitako mihitsy hatramin'ny maraina e! Dry, fa angaha tsy hitan-dry nandehanany? Aa! Fa lasa aiza izy? Lasa nody akia. Tsy tamana intsony hono izy dia lasa nody tamin'ny maraina e! Tamin'ny dimy izy iny dia efa lasa? Hay ve e! Ary tsy niteniteny tamiko izy a! Ka mety tezitra tamin'ilay omaly izay e! Fa ahoana io quatre amis manangana trano sachet eo tsisy tamboho io ry Soary a! Hein? Quatre amis aiza? Ao ivelany io fa aiza indray e! Io ve dia tsy hitanareo? Za niditra tamin'ny fiara teo zao no nahita azy. Humm, za koa anie tsy nivoaka tany mihitsy androany e! An! Asaivo miala io ry Jacqueline. Feno quatre amis manangana trano eo rahampitso raha avela hipetraka eo io. Eny ramose a! Humm, dia mba tolory kafe kely aloha ry Soary fa tena marary izany lohako izany e! Humm, eo ary aloha esoriko ny palitao anao e! An! Loza ange ry madama sy ramose e! Loza inona ry Jacqueline a? Eny hoa! Rafra no nanangana trano sachet ao ivelany ao fa tsy takatra miaraka amin'ny fiheveran'i ramose azy velively. Maninona tsara hoe ry Jacqueline? Izany e! Nanangana trano ao amoron-dalana ao Rafra. Ry lanitra ô! Dia nataony aiza izany ny vola be nomeko azy tamin'ny maraina? Hum, mandehana aloha jereo izany soary a! Dia asaivo miditra aty fa mahamenatra olona e! Oh Rafra a! Izao angaha ny fanarahana? Mandrosoa aloha fa aza mitabataba eo am-baravarana eo e! Mitodika aty daholo ny mason'ny olona. Mody any ambanivohitra anie no nifanarahako taminao e! Ary omeko vola ianao hanaovana fambolena sy fiompiana. Dia ahoana izao? Aiza ny 500 ariary omeko anao ankoatry ny saran-dalana? Efa nividianako an'ireto kojakoja tokantrano ireto e! Sa pahana ny masonao tsy mahita an'ireo? Tsy manaiky an'izao intsony kosa Rafra a! Mandrosoa aloha hisakafo efa vonona ity e! A! Aza mifamaly eto nareo fa andao aloha any an-trano e! Ataovy ny etanse dia midira any an-trano fa mahamenatra olona Rafra a! Aa! Sao dia manahirana izany Monsieur Rasolo a! Za ange efa niala tao aminareo e! Zay no nahatonga nanangana an'ity trano ity. Mbola hitady baoritra aho fa ireto sachet ireto aloha no hitako dia ireto no atambatambatro. A! Ao aloha ampiako se hitaona an'ireo, any an-trano miresaka. Ry Solo a! Ianao ve tsy nahatsikaritra zavatra hafahafa amin'i Jacqueline? Fa zavatra inona indray ry Soary a! Tena efa leo problème. Vao tsy ela akory Rafra no nanondrana dia efa. Inona indray no lazainao amiko androany? Ka bevoka anie Jacqueline raha ny fahitako azy e! Aha! Maninona tsara? Bevoka an'i Rafra? Fa iza indray e! Efa fantatrao fa miaraka izy sy Rafra ka inona moa mahataitra anao amin'izany? Humm! Dia inona indray ara ny fika raha izany no izy e? Aleo aloha resahana tsara Jacqueline e! Raha marina manko ny fijeriko dia tsy maintsy aterina any ambanivohitra ry zareo. Hay, hum! Dia iza no hitaiza sy hanabe ny zanany rehefa tonga any? Aza matahotra ianao fa efa nisy vola natokako hitsinjovana an-dry zareo e! Nanaovako tahiry manokana any amin'ny banky mihitsy. Humm! Fa maninona ianao ity no tia manafin-javatra amiko foana ry Soary a! Ka ny marina rehetra anie tsy filaza ry Solo e! Tsy vola karama nomenao ahy isam-bolana akory no nitsinjovako azy fa fidiram-bolako samirery. Fantatrao tsara anie fa mampiasa vola amin'ny resaka produit aho e! Hum, fa tena sûr anefa ianao fa zanak'i Rafra ny ao an-kibon'i Jacqueline raha bevoka izy e? Sûr ary Solo a! Tsy adala akory aho na vendrana ka tsy hahalala an'izany. Sady mahafantatra ny toetran'i Jacqueline koa aho e! Hay! Dia tsy namelanao mihitsy moa izany raha tsy lasa mpivady Jacqueline sy Rafra a! Ka ianao ihany koa nge no niteny hoe manana anjara biriky amin'i Rafra e! Dia izay izany no anjara birikiko amiko. Hum. Tsy tiako intsony kosa aloha ry Soary ny mbola hiverenan'ireny tamin'ny herinandro ireny a! Tsy ilaiko manome vola an-dRafra intsony ianao, eny fa na Jacqueline aza. Ka isika roa mihitsy anie no hanatitra azy amin'ny fiara any ambanivohitra e! Izaho no mandamina ny zava-drehetra rehefa tonga any. Ka raha ty moa aterinao izy androany dia miverina rahampitso dia ahoana indray? Andraikitry ny olona any indray no mitazona azy tsy hiakatra aty intsony rehefa tonga any izy e! Eny ray arako. Mila hono madama a! Eny akia a! Mahazoa seza aloha e! An! Mipetraha Rafra a! Eh! Io seza. Ah, tsy za rery akory no mila an-dry fa zay mivady mihitsy. Hay! Fa resaka mahakasika anay sy Jacqueline zany no resahana eto a! Voalazan'i Si mihitsy. Miala tsiny aloha raha hoe nampiantso anareo roa e. Tato anatin'ny herinandro manko dia tsikaritray mivady ny fihetsik'i Jacqueline. Kamokamo, malai-komana, matory lava. Ary ny tena nahalalany ny marina dia enao nandoa be tatsy ambadiky ny tany tatsy omaly. Ka zao ry Jacqueline a! Eny ramose. Marina ve fa bevoka ianao? Marina izany ramose a! Bevoka hoe ianao ry Jacqueline a! Za, za ve ny rain-janakao? Aa, mangina aloha se e! Dray marina izany hafaliako a! Mangina aloha Rafra fa mbola miresaka i Solo a! Ka zao no izy ry Jacqueline a! Ho aterina any ambanivohitra nareo dia omena fivelomana rehefa tonga any. Ka asa raha mety aminareo izay eritreritra izay? Tsy maninona izany ramose a! Zara aza ange misy an'izany e! Ie, ka lasa vavy ny zanatsika ry Jacqueline a! Oh Rafra a! Zaza vao mipetraka ve dia ho fantatra sahady e! Ka efa dodona ange ary soary e! Androany ihany dia alamino ny entanareo, rahampitso-tsika ny manainga. Tsy sanatria akory mandroaka ry Jacqueline a! Aa, tsy misaina an'izany aho ramose a! Ny mahasoa anareo no katsahanay mivady ny tena marina e! Tsy maninona mihitsy ramose a! Nareo aza ange no isaorana e! Fa zao anie ry Jacqueline a! Ie madama. Efa mba niezaka tamin'ny fanampiana anareo ihany aho. Ny valim-pitia angatahako kosa dia ny mba hitiavan-dry an'i Rafra. Aza matahotra ianao madama a! Hitia an'i Rafra amin'ny foko manontolo aho. Marina fa fitiavan-kely no niarahako taminy taloha. Efa niova aho ankehitriny. Dray re ry Jacqueline malalako marina e! Etsy aloha orohako izany havako izany ka! Nazaka tanora kely ihany aho marina! Mba ok izay ry Fra a! Dia mifankatiava tsara e! Ataovy toy ny lamban'akoho ny fiarahanareo ka fato ny hisarahana. Misaotra ramose a! Rahampitso izany tsika manainga? Rahampitso vao maraina be. Sady mba hijanona hiala sasatra kely any mantsy izay soir e! Ka izao ange izany dia tokony halamina ny entana e! Ie! Tena marina izany e! Ndehana alamino ny entantsika ry Jacqueline a! Za handinika an'izay ho atao anaran-janatsika eto aloha. Izay akia ry Jacqueline a! Efa voaomako ny zava-drehetra fa tsy misy atahoran-dry. Nahafinaritra kosa iny fialan-sasatra iny ry Soary a! Hitako moa ianao no miranirana ery ka! Hafa ihany anie ry Solo ny filaminana sy ny rivotra mitsoka any ambanivohitra e! Ody! Henonao ve izany zavatra midoboka izany e? Zavatra midoboka inona ry Solo a? Ah, andraso aloha ajanoko mihitsy ny fiara ka. Ah, andraso aloha jereko fa toa omanina ato mihitsy izy ity. Ry lanitra ô! Toa rafra! Za ihany ity ry zareo a! Fa ahoana izao ry se a? Fa inona no ataon'i se ato? Ohatran'ny tsy vonona ny hanambady indray aho rehefa tena nandinika e! Aleoko miverina miara-mipetraka aminareo aty an-drenivohitra ihany ka! Lanitra ô! Loza inona ary ity? Ah! Tena marina ny teninao ry Soary a! Tsy zakako ny miara-miaina amin'i Rafra. Dia alamino ny saina fa hiara-hipetraka amintsika mandra-pahafatiny izy izany e! Natolotry ny. Orange. Adala sitrana. Tantara mitohy, nosoratan'i Rado Andrianiaina. Hovelomin'i Faly sy Christophe Rabearimanana. Miaraka amin'i Sylvia Randrianatoandro sy Anja. Mandray feo. Mamy Arivony. Mandrindra ara-teknika. Aro. Manatontosa. Nanja Razafindrakoto. Purchase your tracks today.